Fanamariana tamin'ny fomba ofisialy ny valo maritsa andro maneratany adina ho an'izony vehivavy. Vehivavy mahery ny 5 arivo sy iray alina avy amin'ny fikambanana efajato manerana nosy no tonga nandray anjara tamin'ny hetsika tany Tomasina. Filohan'ny delegasiona manokany ny tanàna an'Antananarivo renivohitra, 5 andro farany amin'ny fanatanterahana ny toromarika ny filohan'ny repoblika amin'ny fanalana ny fako, efa misy ny vokatra azo tsapahitanana. Fikambanana ny taksi Antananarivo renivohitra taorian'ny fivoriam-be fanaondrom-pikambana dia indray feo izy ireo fa anohana ny filohan'ny Clémence Rarinirina amin'ny fifidianana ben'ny tanàna an'Antananarivo renivohitra. Nitohy tany amin'ny fitsarana ambaratonga voalohan'ny Tomasina ny fampafantarana sy ny fizarana ny carnet de suivi nataon'ny ministera ny fitsarana nanolotra fitaovana ara-informatika ny fitsarana io ihany koa iramatoa ministra. Miarabantsika rehetra indray tompoko vavy sy tompoko lahy tonga soa eto amin'ny fotoana irahanao amin'ny journal de la record amin'ny ity alina ity dia manasa antsika mpanajana anaraka an'izany hatramin'ny farany. Miarabanao andro. Miarabanao mano. Miarabantsika rehetra any an-tokantrano. Mahakasika indrindra ny fanamariana ny andro ny valo maritsa no andehany kafana ny fampalalam-baovao. Vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso. Ny renivohitry ny faritra Atsinanana tao Tomasina no nandray ny ivo ny fanamariana nasionaly izany. Valomaritsa izany omaly andro maneratany iadiana ho an'ny zo ny vehivavy tamin'ity taona 2024 ity ho antsika teto Madagasikara. Nitarika an'izany tany an-toerana ny reniny malagasy ny vadiny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ary Matoa Aly Rajoelina tao anatin'ny lahateniny dia nampafantarin'ireo asa efa atao amin'ny fampivoarana ny vehivavy malagasy fa ihany koa ny fanentanana amin'izany sy ny ady amin'ny herisetra indrindra fa ny fanolanana. Vehivavy mahery ny 5 arivo sy iray alina avy amin'ny fikambanam-behivavy efajato manerana ny Madagasikara no tonga ny solotena ny vehivavy malagasy rehetra tamin'ny fanamariana tamin'ny fomba ofisialy ny ivon'ny valo maritsa andro maneratany adina ho an'izon'ny vehivavy tamin'ity taona 2024 ity. I Tomasina renivohitry ny faritra Atsinanana no nandray an'izany. Nitarika ny antsika rehetra taty an-toerana ny reniny malagasy ny vadiny filohan'ny repoblika Ramatoa Aly Rajoelina. Vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso, io no lohahevitra nanompanana ny fanamariana ka ankoatran'ireo hetsika maro notanterahana manodidina ny lohahevitra io dia nanamafy Ramatoa Aly Rajoelina nandritra ny lahateniny fa efa hiaraha-mahita ny ezaka ataon'ny vehivavy malagasy izay mivoatra sy miarina amin'ny sehatra samihafa misy azy eo anivon'ny fiarahamonina sy ny firenena. Efa maro izy ireo vehivavy mitana andraikitra ambony izay no heverina ho andraikitry ny lehilahy ihany teo aloha. Mariky ny fivoaran'ny fiarahamonina izany na mbola tsy tratra aza ny tanjona. Atao laharam-pahamehana ary ilana ny firaisankina sy fifanomezan-tanany rehetra izany hoy Ramatoa Aly Rajoelina. Ny rotorotom-piainana dia manery ny tsirairay hikatsaka ny mahamety ny tokantranony. Laharam-pahamehana ny fampivoarana ny vehivavy amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa ahafahany miarina, ahafahany maleo tena, ahafahany mitondra anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena. Raha tiana ho tanteraka izany dia ilaina ny firaisantsika vehivavy ko andao isika hifanometanana sy hifampisotona miakatra. Vadiko mantsy izy io. Resy lahatra fa isika vehivavy dia tena afaka mitondra fiovana ho amin'ny tsaratsara kokoa. Ahoana nefa no anatanterahana izany? Manentana antsika ray aman-dreny a mba hanohana ny zanantsika vavy amita ny fianarany hatramin'ny farany mba hahafahany manatanteraka ny nofinofiny. Atsaharo, atsaharo re ny fanesorana andaharana an-tsekoly ny zanantsika vavy. Notsindrindra Matoa Aly Rajoelina tamin'ny fandraisam-pitenenany ihany koa ny fanentanana ny malagasy rehetra hiady amin'ny herisetra tao amin'ny vehivavy indrindra ny atao amin'ny ankizy. Melohiko ny herisetra, melohiko ny fanolanana, melohiko ny abibiana hoy hatrany ny nambarany.
Fa mbola vaovao makasika izay valo martsa izay. Anisan'ireo nanamarika ny andro maneran-tany ho azon'ny vehivavy ihany koa ny tao amin'ny kommuna Ivato tamin'ny alalan'ny fikambanana atarihan'ny vadiny ben'ny tanàna Obirandrianarisoa. Tsy diso anjara amin'izany ireo vehivavy ao an-toerana izay manana anjara toerana goavana ihany koa amin'ny fampandrosoana hoy ny ambarany solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafito amin'ny distrikan'ny Ambodratrimo Johnny Rakotoarisoa nanatrika an'izany ihany koa ny masovoan'ny Egypta miasa simonina eto Madagasikara. Nanamarika ny andro maneran-tany ho an'izony vehivavy avokoa ireo kommuna fito mandrafitra ny distrikan'ny Ambodratrimo omaly valo martsa 2022. Tsy diso anjara tamin'izany ny tao amin'ny kommuna Ivato tamin'ny alalan'ny fikambanana tarihan'ny vadiny ben'ny tanàna Obirandrianarisoa hoy ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikan'ny Ambodratrimo Johnny Rakotoarisoa. Nojerena manokana ireo vehivavy ary nisy ny fanolorana fanomezana ho azy ireo ka vehivavy 300 no nisitraka izany ho iatrany ny solombavam-bahoaka. Andro hoantokoa no andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay ankalazantsika eto Madagasikara. Tsy diso anjara amin'izany ny mponin'ny Vato a, fa eto ny ramatoa vadiny ben'ny tanàna izay mitarika izany a. Efa fanao isan-taona moa ny hetsika toy izao ary iarahanay mifanampy amin'ireo mpiara-monatoka isan-karazany a, ao ny ambasadin'ny Egypta, ao ny orinasa rehetra ety an-toerana sy ireo malala tanana. Dia tonga eto tamin'ity andron'io ity zahay a, nanao indray ny entina nanamariana azy zany a ny fizarana atao hoe fanomezana ho an'ireo mpikambana misy ihany koa ny marefo. Dia tamin'ity andran'io ity zany a tonga teto izay a niaraka nankalaza n'izao fety izao a, nisy ny fiarahana miala etaeta, nisy ny fizarana mofomamy malagasy a, ary nofaranana tao anatin'izay a fizarana sy fitsinjovana an'ireo a mpikambana tamin'ny fizarana an'izay a vatsy izay. Tsy vao izao no nandray anjara amin'ny hetsika ho anivon'ny kommuna ny vadiny ben'ny tanàna Obirandrianarisoa fa efa hatramin'izay mihitsy indrindra amin'ny mahareny mpiany kommuna Ivato azy ho iatrany nambarany solombavam-bahoaka. Nanatrika ity lanonana ity ihany koa ny masoivon'ny Egypta miasa simonina eto Madagasikara ramatoa Rabab Said Abdou Abdeladi. Nitalen'ny kabinetran'ny ministeran'ny fitsarana ny lefitry ny sefo distrika ao Ambodratrimo. Samy nilaza ny tokony hitohizan'ny fiadinana izon'ny vehivavy ihany koa izy ireo. Fambolibana mahakasika an'izay valomaritsa izay antony fampalalam-baovao amin'ity tapany voalohany ity. Vahiny manan-kajana saina manokana nanatrika ny andron'ny valomaritsa izay nokarakarain'ireo malagasy monina sy mila ravinahitra any Frantsa omaly ny vadiny filohan'ny antenimerandonina malagasy ramatoa Saondra Ravalomanana. Nisy ihany koa ny fanamariana io andron'ny valomaritsa io any teo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Azo atao tsara ny miraina manampy ny vehivavy ho kosa nambarany Paolo Raolonarivo izay anisan'ny tarika hetsika ihany koa omaly valomaritsa. Anisan'ireo vahiny manan-kajana saina manokana nanatrika ny hetsika nokarakarain'ireo malagasy monina sy mila ravinahitra ao Frantsa ny vadiny filohan'ny antenimerandolona malagasy Saondra Ravalomanana omaly. Niarahaba manokana ny vadiny filohan'ny repoblika ny tenany nandritra ny fandraisam-pitenenany ary nanentanany ihany koa ny vehivavy rehetra ho sa andray andraikitra sy iray ina ampandroso an'i Madagasikara. Tamin'ny alalan'ny fampitaovana ho an'ny mpianatra ao amin'ny centre sociosanitaire kosa no nentiny teo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra nanamarika ny valomaritsa omaly. Tanjona ny fitsinjovana ny vehivavy sy ny mpianatra ho ny fanazavana. Tonga eto izay any tsy izy fa vehivavy toanareo koa mahatsapa fa ilaina ny fanampiana sy fanomezan-tanana eo amin'ny fiainana. Mijoretra izay mpikambana sy ny tena vitsivitsy maromaro. Tariana telo miravavy izay efa voatona teo a, izay sao optimista moa dia manana adidy sy andraikitra amin'ny fandraisana anjara eo fiarahamonina izay amin'izay zavatra rehetra mahasoa olona indrindra ny vehivavy sy tovovavy. Anisan'izany ny fitaizana sy ny fanabeazana ny vehivavy sy ny tovovavy, ny fizakany tena ny vehivavy, ny fahaliovantena ara-tsakafo, ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Miady koa izahay a amin'ny herisetra tao amin'ny vehivavy dia ny fampandrosoana misy ny tontolo iainana. Fa azo atao tsara ny miraina manampy ny vehivavy ho kosa nambarany Paolo Raolonarivo izay anisan'ny tarika hetsika atao amin'ny boriborintany voalohany omaly. Dia izay vita aloha natao mba hatao modely izany ny premier arrondissement hoe azo atao tsara ny miraina manampy an'ireo vehivavy ireo satria ny vehivavy no tena mivesatra ny hasairanana eto amin'ity fiarahamonina ity. Hitohy ny zavatra atao eto fa fanomboana androany io
de zaina averiko foana azo atao ny manampy andreo vehivavy ireo, azo atao mijery ny taranaka andreo, azo atao mampiova ny fomba fiasa, azo atao mifankatia, mifanome tanana samy malagasy. Ny asantaonjareo zany nanadio ilay tatatra fotsiny dia namafy e, fa talohan'izay talohan'ny ty fety satria sy azo atao mampiasa olona amin'ny andro fety. Arivo mahery ireo fa olona nitsongaina fotsiny tanatiny efatra amby efapolo fokontany anatin'ny premier arrondissement. Fanadiovana tatatra sy filaharana monona namariana izany araka ny fanazavana hatrany. Fa mbola vaovao mahakasika izay zo ny vehivavy izay hatrany. Dindinika narahana ady hevitra no nentin'ireo mpisehatra amin'ny hetsika ny finakanga nanamariana ny andro maneran-tany adina ho an'ny zon'ny vehivavy omaly 8 martsa. Dindinika narahana ady hevitra izay niompana betsaka tamin'ny fampafantarana ireo ahitaky adina izy ireo dia niady sisika mikasika ny fahatsarana ny fanatsaharana ny voka ara-medikaly, ny fisaraham-panambadiana ifanarahan'ny rotonta ary ny fahazoana bokim-pianakaviana ho an'ny vehivavy. No mafisy ny famitoy manodidina ny iny zon'olombelona hatrany sy ireo atsisika telo ireo etsika rehetra ho tanterahany ny finakanga izy ireo izay nitondra ny fitakiana hatrany ao anatin'ny sasehatry ny lalàna. Ny finakanga aloha zany hatramin'izay dia miasa amin'ny alalan'ny lalàna foana, izany hoe mametraka volavolan-dalàna amin'ny alalan'ny solombavam-bahoaka. Raha ho an'ny lalàna momba ny fanatsarana voka ara-medikaly a dia nametraka volavolan-dalàna miaraka tamin'ny depute Masikolamali. Ankoatr'izay ny finakanga konko dia anatina plateforme anankiray atao hoe main engage a izay manambatra fikambanana misehatra ao anatin'ny zon'olombelona maromaro a dia miara-miasa miaraka amin'ireo fikambanana. Mijanona eo ao amin'ilay hoe fiarovana ny zon'olombelona, ny zon'vehivavy a, ny hetsika rehetrarehetra ho karakarain'ny finakanga, ao ny karazany resadresaka ohatr'izao ihany a, ao konkoa ny ady sisika momba ny fitakiana ireo zoveo a, ny plaidoirie, ny lobina, misy karazany be dia be ny mety ho fisehon'ny hetsika ataon'ny finakanga ao anatin'izay fitakian'ny zon'olombelona izay. Fa mbola tsy alalavitra amin'izay vaovao ny 8 martsa izay ntsika fambolen-kazo. Nandray anjara tamin'ny fambolen-kazo ihany koa omaly ireo vehivavy eo anivon'ny distrika Ambohidratrimo nahitana ny avy amin'ny antoko TGV sy ireo fikambanana maro eo anivon'ny distrika. Zanakazo arivo no novolena nandritra an'izany ary isy ny fanaraha-maso andreo azo novolena ireo araka ny fanazavana. Entsika izay tafiditra indrindra ihany koa tamin'ny fanamariana izay andro ny 8 martsa izay. Mila jerena manokana ny mahakasika ny zon'ny vehivavy hoatrany ny fanazavana. Zanakazo arivo no novolen'ireo vehivavy ao amin'ny distrika Ambohidratrimo omaly 8 martsa 2022 arivo nahitana ny avy amin'ny antoko TGV ary ireo fikambanana maro eo anivon'ny distrika. Zanakazo kesika sy kininina no novolena nandritra izany mba hamerenana ny tontolo maitso sy ho fiarovana ny tontolo iainana. Misy ny fanaraha-maso tsy maintsy atao amin'ireo zanakazo nambolena ireo hoy ny fanazavana. Tsy hoe nasatoka fotsiny ny hazo androany dia amin'ny heritaona indray fa olona tokony andraikitra hanara-maso ny fambolen-kazo natao androany. Izany dia natao niaraka tamin'ny antoko politika atao anatin'ny distrika. Misy antoko politika ao, misy fikambanana maro isan-karazany ao, niara-ny fametahana sy ny fanotrana nanatanterahana ity andro ity. Tafiditra tao anatin'ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny zon'ny vehivavy ihany koa ny hetsika ka nilazan'izy ireo fa mila jerena manokana ny mahakasika ny zon'ny vehivavy. Indrindra no mila somary jerena akaiky satria maro ny olona mieritreritra rehefa vehivavy dia fitaovana na fanaka malemy na fananana dia tia na very na apetraka izany fa ny vehivavy na tetitsika tsy mitovy zo amin'ny lehilahy azy dia manana ny anjarandraikiny, manana ny fahaiza-manao, manana ny maizy azy ao anatin'ny fiarahamonina, ao anatin'ny tokantrano, indrindrindra fa eo anivon'ny firenena izany araka ny teniny sy ny programan'ny filoham-pirenena hoe Madagasikara mandroso manana andraikitra ngezabe mihitsy ny vehivavy, indrindrindra atao anatin'ny distrika Ambohidratrimo mba hampandroso n'ity distrika ity izay somary tsy lavitra natany kapitalan'ny Madagasikara nefa somary adinidiny izy indraindray. Nanentana ny tsirairay mba hiroso amin'ny fambolen-kazo fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ireo vehivavy tao amin'ny distrika Ambohidratrimo. Iny ankoa no antsika manakatona ny akony 8 martsa sy ny fizarana voalohany izao fampahalalam-baovao izao rehefa avy eo ny fizarana faharoa.